Na fahavaratra na ririnina na maina ny andro na manorana, izay ekipan'ny Météo Malagasy dia faly hatrany mitsidika ny tokantranonao, manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara raha araka ny sary azo avy amin'ny zanabolana, izany hoe mbola midanika be ny hafanana ary hita amin'ny faritra maro ny rotsak'orana. Andeha anie hojerentsika ny antsipiriany eo amin'ny rahampitso e! Ho amin'ny maraina izao dia hisy ny sisan'oram-baratra ny any amin'iny faritra Diana sy ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro ary mety ho arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny amin'ny faritra sasany, ny amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Anosy sy Androy. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia somary ho mafimafy ny fitsokan-drivotra ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny faritr'i Diana iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa any amin'ny faritra sasany amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana fa mety ho arahan-kotroka mihitsy izany indraindray any Diana. Ny faritanin'i Mahajanga, izany hoe marimarina kokoa dia ny atitany, ny faritanin'i Toamasina ary any amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Mahakasika ny maripana indray dia mbola hanevokevoka be tsika amin'izao fotoana izao. Raha ho amin'ny rahampitso dia novinavinaina ho toy izao manaraka izao ny maraina 12 hatramin'ny 17 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia 21 na 22 degré celsius eo no eo fa ny morontsiraka andrefana dia Mihoatra ny 21 degre celsius avokoa ho amin'ny rahampitso tolakandro. Ny maripana vao vinavina any amin'ny faritanin'Antsiranana iny dia manodidina ny 30 degre celsius eo eo, ny ambony indrindra kosa dia 36 degre hitantsika any Antsohihy. Dia teny fohy ary ho amin'ireto toerana manaraka ireto, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg. Hanorana malefaka any Nairobi sy Bangkok. Hifandimby avokoa ny rahona sy masoandro any Paris. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso no resahantsika any Maurice, Comores sy Seychelles, ny faritr'i La Réunion dia mbola hisitraka orana tandrifin-drahona hatrany. Dia izay izay raha ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Misaotra ny teknisianina, misaotra ny nanao ny taovolo, mametraka ny mandra-pihaona tompoko.